Salama daholo a. Video somary miavaka ty androany ty a, satria androany tsika de hiresaka resa-pitiavana. Ka andao a. Aminao io za manafy. Miavaka ho za teo a, satria tantara tena presque niainako daholo reto a, tany amin'ny kilasy ambany, tamin'ny mbola tany amin'ny lycée zany e. Haiko fa be da be zao ny sasany hiteny eo hoe za aloha tany am-pianarana tsy maneritseritra resaka sipasipa zany fa tena nifantoka tamin'ny fianarana. De hoy za hoe kôzy a, lainga zany e, tsy maintsy nanana an'le crush iny daholo tsika rehetra tany. Ho ana manokana zao a, efa tany amin'ny classe de première tany a vao tena natsapa hoe nitsiry fitiavana zany voalohany. Oui, somary efa tara ihany, satria ny zokinay zao a vao sixième de efa telo ny sipany, tena efa tara loatra e. Fa ny antony tsy hoe zany tsy de intéressé tamin'ny sipa talohan'izay, fa ny sipa mihitsy no tsy de intéressé tamiko. Première tamin'izay a, nisy sipa vaovao vao tonga zay tao am-pianaranay, tena tiako zany a, tena tsy haiko mihitsy hoe ahoana ny itenenana azy. Vao niditra tao am-pianarana izy rehefa avy nanao présentation a, de tonga de teo akaikiko ny place ny fidiny, fa ny hafaliako tamin'izany, saingy nisy blème kely moa zany tamin'izay a, satria le place teo akaikiko a de place-na bandekama, fa lery lasany pipi, ka tsy nanana option afa-tsy roa, soit teneniko le sipa hoe misy mipetsaka nge eto e, de vita tsy eo koa le espoir mba hanakaikaizako azy, izay tsy de hevitra mety loatra, soit le bandekama tompon'le place tambatambazana de omena 500. De izay moa zany nataoko, de tafapetsaka niaraka tamiko soamantsara le sipa. Nanomboka teo commence gagagaga ny tao an-tanàna, satria lasa miala loha foana za tao an-trano, maika hahita anazy, manomboka mandro isan'andro. Ah, aiza koa e, mandro foana moa zany za talohan'izay, fa lasa nanjo natetitetika zany e. Fa zao no nahagaga, nandeha teny ny andro a, nandeha ny volana, fa tsy nikôtiny mihitsy ahy e. Tsy azoko, kôtina ahoana koa? Fa nga tsy ny lehilahy no tokony mikoty e? Ka ny tena blème-ko zany tamin'izay a, za tena tsy mahay mikoty sipa mihitsy, tena saro-kenatra. Vao mitsangana eo akaikiko fotsiny le sipa tonga de mangovitra, matahotra miresaka, matahotra loatra hoe inona no avaliny anahy. Sao de tezitra eo izy. Tena tsy tafiteniko mihitsy le hoe tiako ianao. Tsy haiko aloha nareo fa iny angamba no mot faran'izay tena mavesatra indrindra amin'ny teny gasy. Tena sarotra avoaka. Satria raha hiteny zao ohatra hoe je t'aime, ohatrany mba maivamaivana kokoa, fa le hoe tiako ianao, hum. Fa rehefa tena tsy hitako intsony moa zany izay atao an, dia aleo nasehoko tamin'ny fihetsika indray le fitiavako azy. Amin'izay sao dia mba ho tsapany ihany. Adikako ny liesona ny ateriko izy rehefa mody. Na za venjana be ty ara lasa nahay nanazava lesona tampoka. Fa io rangahy mbola tsy kôpy foana izy a! Vao may narary ihany ny foko. Dia ny sisa faraheriko tamin'izay moa zany an, rehefa avy nanao tentative be da be za ka hoe tsy nahomby, dia niavonavonako izy. Oui, nirafesako mihitsy zany e. 10 taona taty aoriana anefa, inona hozy nareo no nitranga? Fanena tamin'ilay sipa a! Dia tamin'izay za vao nanana azon-damosina hiteny hivantana aminy hoe, ya tamin'ireny anie akia ka tena tia anao. Dia izy moa gaga be sady namaly hoe, din, dia nanina tsy niteneniny? Na za koa anie ka taratara tamin'lah tamin'ireny f'elah miavonavona be e! Tena hoe mbola tsy naninona ohatr'izany aho. Tafara kelin'iny moa, mbola première ihany aho tamin'izay, ity angamba ny zavatra tena mbola tsy nitantarako tamin'olona mihitsy. Na za aza tena tsy fier mihitsy tamin'le zavatra nataoko. Na nareo aza mety ho tezitra amiko amin'ny faran'ity vidéo ity. Bref, nisy sipa hafa indray a, sipa tsy de manahoana, izy efa terminale tamin'izay fa za mbola première. Nanana meilleur ami anakiroa izy a, de nisy fotoana tamina recreation, nanantona anah le iray tamin'le namany de mody nampiresaka. De le anakiray nanararaotra nampiditra zavatra moramora tao anatin'ny paosin'ny blouse. Fa rehefa tonga tao am-pianarana za, zay vao tonga saina hijery an'le zavatra tao anatin'ny paosiko. Hay taratasy le izy, pistily avy amin'le sipa akamany zareo. De efa fantatrareo moa zany ny zavatra nisoratra tao anatiny fa hoe. Tiako lesy elah Willy. Tiako raha tsika no miaraka. Ao fa ampianariko elah amizay tsy mahazo farany tsony. Hum? Mba valio moa lesy a, patati patata. De ozy zao nareo hoe mety ho faly be za satria tsy mila mikôty tsony fa nahazo bôjo. Non nefa. Satria le blème le sipa tsy tiako ne. Sady izy koa somary rangaranga sofina sy bebe molotra zay. Niantso valiny moa zany le sipa fa tsy ampoizinareo mihitsy le zavatra nisy. Satria hoe inona ozy nareo no nataoko? Suspense kely. Nateriko tany amin'ny surveillant le pistily. Sady mbola nampiako hoe, ito hoa misy vehivavy any amin'ny terminal mikôtikôty anah. Nefa tsy sipasipa zany anie no nandefasan'ny ray aman-dreniko anah aty fa hianatra e. Na le surveillant aza latsaka be. De tsy inona moa ny zavatra nisy rehefa avy eo fa convoqué le sipa de voasazy. De ohatran'le teo ihany a. 10 taona taty aoriana, io sipa le tsy noraharahiako io ihany a. Hay izy nahazo bourse extérieure de any andafy izy amizao. Sady lasa manja re zao raha olona. Ohatrany hoe tsy izy le sipa bebe molotra sy rangasofina teny amin'ny lycée iny. Tena trop zao raha hatsarana. Mitovy amle hitanareo le Nelly Miss Madagascar iny? De tsy ohatran'iny f'izy mbola tsara kokoa. De nandefasako message izy hoe salut Willy ihany le akaman-dry teny amin'ny lycée. De hozy izy hoe mais t'es qui? On se connaît? Zay koa ny zavatra tena nanenenako indrindra teo amin'ny fiainako. Fa raha mba hitandry ty vidéo ty, de mifonaka izy za. Ndre koa tiako be. De vita teny ihany moa zany ny terminale koa, fa tsy nanana sipa mihitsy ah, tsy nahazaka hoe ye, fa tsy maninona zany e. Ho anareo mbola mpianatra mitovy situation tamiko izay mijery an'ity vidéo ty a, de tsarovy fa ny fianarana no important indrindra. Fa tena marina anie le tenenin'olona hoe sipa zany mbola tsatra eny foana, fa rehefa mianatra tsara ianao de mahita asa, de be vola, afaka makeny an-tsary lalàna hoy. Zafady. Rehefa miasa elah tonga eo foana io e. De zay e. Aza kivy elisany le matahotahotra sipa sy le tsy mazaka sipa reny. Eny e, fa za aloha mahita hoe amizao kosa rangaha tsy sarotra ohatran'ny taloha ny mikôty sipa. Satria ny amizao efa presque manana téléphone daholo ny ankizy. Afaka miantso, mandefa message, manao Facebook. Sady amizao koa efa misy an'ity téléphone afaka aloa tsikelikely ity. Zany a! Oui! Ao amin'ny Telma misy an'izay Samsung A04e izay. Afaka aloa tsikelikely mandritra ny 6 na 9 na 12 volana ny vidiny. Izany hoe manomboka amin'ny 2500 ka hatramin'ny 5000 ariary isan'andro. Eny oa! Sady miaraka amin'ny bonus zara cadeau 50 méga afaka hiconnectevanao. Ka ndana malaky manantona ny Telma Shop akaiky anao fa 220 000 ariary fotsiny petsa-bola voalohany dia efa azonao le sery. Dia izay koa moa zany namaranantsika an'ity vidéo androany ity a. Asio like raha tianao asiantsika tohiny le izy. Dia zay rangaha, sûr daholo e. Ciao!